Dia mbola mamerina indray ny fiarahabana antsika eto an-tokantrano, tonga amin'ny fotoana izay azontsika miroso amin'ny fampianarana antsika. Laharana faha 23 ny fampianarantsika indray ny amin'ny teny ity. Miarahaba antsika rehetra an-tokantrano izay manaraka sy manjohy ny fampianarana. Ny lohateny fampianarantsika indray dia hoe ahoana moa no maha marina an'ilay anarana hoe Yahosoa. Hanome fanaporofoana indray mandeha indray tsika, fanamafisana ny efa nisy hatramin'izay. Ary tena Andriamanitra ve Izy? Dia mbola fanamafisana ihany koa izany. Anefa famerenana amintsika fa tena marina ary tsindriana mafy ny maha marina an'Azy. Izany anarana Yahoshuah izany. Tena tsindriana ary tena hizingizinina mihitsy ny hoe tena izay ny famarihana. Noho ny amin'izao antony resahantsika izao indray aho dia araka mbola ny tenin'ny mpaminany iny. Faly be tsika tafahoana indray amin'izao fampianarana laharana faha 23 izao. Fiarahantsika indray miaraka amin'i Ziadia ianao ankehitriny. Ny tenako ihany koa dia mandroso an-tokantrano am-pifaliana. Mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa izany. Averina ny lohateny hoe ahoana moa no maha marina an'io anarana hoe Yahosoa io? Tsy dia lava fa tsotra kely. Ary tena Andriamanitra ve Izy? Hamafisina kely koa izay satria efa nampianarina teo amin'ny laharana faha 22 ny maha Andriamanitra anazy fa tsindriana kely ho porofoina hatrany ny mamarina hoe tena misy io ary tena raha vao tsy misy io dia tsy marina io soratra masina io. Ny soratra masina indray no tsy marina raha vao tsy misy Andriamanitra, raha vao tsy Andriamanitra Iehosoa dia tsy marina io. Soratra masina mihitsy ny tsy marina ary diso hatrany amin'ny tenin'ny mpaminany. Fa tena marina daholo ny teny dia zay zao anaporofoin'ny ambassadeur ny soa sy ady aminareo zao. Aroso arosontsika amin'ny voalohany aloha hoe ahoana ny mamarina ilay anarana hoe Yahosoa. Satria ny antony mahamarina an'io dia io irery ihany no anarana mahafaka amin'ny fahotana. Satria ny teny ilay zanak'Andriamanitra dia Mazava be mihitsy ny teny, aleo ny tenin'ny mpaminany indray hoe, io Andriamanitra io dia tsy mihaino ny mpanota. Izay ny lalàna voalohany indray izay raha ny mpaminany jerevantsika dia namoaka fanambarana ny mpaminany fa izy dia Andriamanitra dia tsy mihaino ny mpanota. Andao jerevantsika jerevantsika aloha izany izay a. Isaia 59 un deux. Izay izany jerevantsika kely indray aloha ity hoe io Andriamanitra io anie dia efa nilaza fa tsy mihaino ny mpanota izy e. Rera-maina eo fotsiny ianao izany mivavaka eo fa aleo tsy mivavaka rehefa Rehefa mpanota, mpanota satria tsisy Andriamanitra mihaino. Indro ny tanan'i Yavah tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalodalovana fa hamare. Fa ny helokareo no hevitra mba misaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino Izy. Izay no tenin'i Isaia mpaminany. Mbola misy lehibe lavitra noho ny Isaia mpaminany satria ity mpaminany anankiray ity indray dia sady mpaminany izy no Andriamanitra. Ka noho izany an, mila henointsika izany ny teniny, satria sady mpaminany izy no Andriamanitra izany. Izay ilay hoe Yahoshuah ilay vao nojerevantsika teo an. Dia ndao tsika arahantsika tsara mihitsy ny teniny izany hoe, ny mpanota hono hozy ilay mpaminany Yahoshuah dia avy aiza hono izy hozy ny tenin'Andriamanitra? Dia ndao ange jerevantsika ny ny tenin'i Yahoshuah hoe, ao amin'ny Jaona toko fahavalo an, Ka izany no tokony hialana amin'io resaka fahotana io fa tena zava-doza hozy ny tenin'ny mpaminany Israelianina. Ka ho an'izay mino ny tenin'ny mpaminany Israeliana rehetra, nanomboka tany amin'i Mosè ka jusqu'à hatrao amin'i Yehosua, izay niafaran'ny mpaminany Israeliana, satria Yehosua ny mpaminany farany Israeliana, dia tsisy intsony ny taoriany. Israeliana no resako izany. Dia izao no voalaza, Ny mpanota hozy ny tenin'izany mpaminany Yahosua farany mpaminany izany dia avy any amin'ny devoly. Jaona toko fahavalo. Jaona huit a dia ny 43 sy ny 44 zany. Inoa nge ty zava-doza nge. Jaona huit 43 44. Nahoana no tsy azonareo ny teniko? Satria tsy mahay mihaino ny teniko nareo. Andininy fahefatra ambin'ny folo. Eto zany ilay olona tsy mety mihaino ny tenin'i Yehosua, ilay mpaminany lehibe a. Ianareo dia avy tamin'ny devoly rainareo, ka izay sitraky ny rainareo no tianareo atao. Niteny izany Yehosua eto hoe, Ianareo dia avy ery amin'ny devoly. Rainareo. Izy dia mpamono olona hatramin'ny voalohany. Izay izany ilay atao hoe devoly, mpamono olona hatramin'ny taloha. Ary tsy mitoetra tamin'ny marina izy satria tsy misy marina aminy. Ny, ny atao hoe devoly izany dia tsy mety mipetraka ao amin'ny marina. Mpanao ratsy, mpanao ny tsy mety. Dia io zanak'Andriamanitra io mihitsy no teny hoe avy amin'ny devoly ianao. Tena izy mihitsy no nanao sonia, tsy mba hoe olon-kafa any izany manao sonia fa tena izy mihitsy no nanao sonia hoe avy any amin'ny devoly ny olona mpanota. Ka ianao ve hipetraka amin'izany tenin'ilay mpaminany lehibe izany? Ary tenin'ny mpaminanin'ny Jiosy sady Andriamanitra mihitsy no niteny hoe devoly ny mpanao ratsy. Ny mpanota izany dia devoly ary tsy mety mitoetra ao marina. Ka ny olona tsy mitoetra ao marina moa izany dia olona mpanao ratsy ange. Ary rehefa mpanao ratsy izany dia devoly ny dikan'izay. Izay no nahatonga ny mpianatra, ny mpianatra ihany koa niteny, ny Yahosoa mihitsy ny ary niteny hoe aza manota intsony. Izay niteny Yahosoa hoe aza manota intsony an, satria ratsy be izany. Ka raha avy ianao izany no manota, dia devoly ianao ny dikan'izay. Satria ilay zanak'Andriamanitra miteny hoe ny devoly no mpanao raitra, mpanao ratsy, azafady indrindra, mpanao ratsy izy. Ary raha mandainga izy dia ny azy no lazainy satria mpandainga izy sady rain'ny lainga. Izany hoe ny olona zanaka devoly izany an, dia mpandainga ary tena mpiteny lainga sady mpanao ny ratsy. Mazava be ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra io. Ka izay no tonga nateny taminao hoe zavatra ratsy ange izany e. Ratsy izany ity mitoetra amin'ny ratsy ity hozy ilay mpaminany Israelianina sady Andriamanitry ny Israelianina hoe Yahosoa no anarany. Ary ianao izany hipetraka amin'izany dia olona miady amin'Andriamanitra ianao. Ary loza ny hanjo anao izany. Ary ilay zanak'Andriamanitra mihitsy ny ara niteny mihitsy ny hoe, za tsika mbola tsy niteny hoe, ho tsindriako amin'izay hoe iza ilay Yahosoa? Dia satria marina ve izy an? Dia satria ilay zanak'Andriamanitra, noho ny amin'io zavatra ratsy io an, dia niteny io zanak'Andriamanitra io hoe, aza manota intsony. Aza manota intsony. Ka iza amin'izay Andriamanitra ary no nahavita olona ho tsy nanota intsony? Iza tamin'izay Andriamanitra nahatonga ny olona tsy nanota intsony? Dia tsy nisy nahavita an'izay afa-tsy Yehosua irery ihany. Izay no porofo fa marina io anaran'i Yehosua io. Marina io anaran'i Yehosua io. Ka amin'ny maha-marina anazy dia tena tsy azo lavina mihitsy ilay izy. Aleo ary vakintsika ary ny lalàna napetrany. Satria sady mpaminany izy no nametraka lalàna. Nametraka lalàna izy araka ny Jaona douze quarante neuf cinquante. Andao heveritsika tsara aloha izay. Jaona douze quarante neuf cinquante. Hanamarinantsika ny maha-marina an'i Yehosua io foana dia namoaka lalàna koa izy. Jao, satria mpaminany izy, ao am-bava ny tenin'Andriamanitra, namoaka didy izy, dia tsy maintsy ankatoavina ny didiny. Fa rehefa tsy arahanao ny didiny, dia miomàna ianao fa Andriamanitra ny hitsara anao araka ny tenin'i Moshe mpaminany. Izay olona, nefa ity Yahoshuah sady mpaminany no Andriamanitra. Raha ny tenin'i Moshe aza no ekenao, manahoana izany no tokony hankatoavana ny tenin'i Yehosua, sady mpaminany lehibe no Andriamanitra, ary neken'ny vahoaka Israelianina ny maha mpaminany anazy? Niaiky mihitsy ny vahoaka Israelianina fa tena mpaminany izy, ary vahoaka tahaka ny ahoana moa no nanara-dia an'i Yehosua? Satria mpaminany lehibe izy. Dia hovakintsika àry ny tenin'ilay Zanak'Andriamanitra namoaka didy izy hoe, Aza manota intsony. Ka iza? Amin'izany teny navoakany izany no Andriamanitra navita an'izay. Fa izay navita an'izay an, izay no izy. Satria tenin'ilay mpaminany lehibe izay. Ilay ao, ilay zanak'Andriamanitra mpaminany lehibe. Dia hojerevantsika eo hoe, iza moa no navita azy? Dia efa hainao fa Yahoshuah no navita azy, mazava izany fa izy no Andriamanitra marina. Izy, marina io anarana io izany. Jaona toko fahavalo, andininy faha-11 a. Ity ny lalàna navoakany ity. Aleo, mbola hiditra amin'ilay Jaona douze quarante neuf cinquante aloha tsika. Jaona douze a, fa niakatra kely, nandeha aloha loatra tsika. Hoe namoaka lalàna izy a, Jaona douze a, de quarante neuf cinquante. Hoe namoaka didy izy izany. Verimberina toy ny teny toy satria miankina amin'ny tonon'ny famonjena anao a, dia aleo izy hiverimberina eo. Satria izao tsy niteny ho ahy. Fa ny iray izay naniraka ahy an, izy no nandidy ahy izay ho lazaiko izay ho toriko. Io izany hoe ny iray izay naniraka ahy no nandidy ahy. Misy didy izany tsy maintsy mandeha aty an, izay ho lazaiko sy izay ho toriko. Izany hoe mazava izany fa nitondra didy io Yahosoa io. Nitondra didy ary mitondra teny izy sady mitondra teny ho didy ho an'ny zanak'Israely ho an'ny olombelona izay miaraka aminy. Ary fantatro hozy Yehosoa fa fiainana mandrakizay ny didiny. Tena nitondra didy izy. Koa izay lazaiko an, dia lazaiko araka izay nolazain'ilay tamiko. Mitondra didy izany Yehosua. Ny tenin'i Yehosua izany dia didy ny dikan'izay. Tenin'ilay mpaminany lehibe sady Andriamanitra mihitsy ny Andriamanitra ny Jiosy. Inona ilay didiny izany? Vakintsika amin'izay ilay didiny izany an. Zay le hoe izy zany nahavita an'io fa zay mahavita an'io no tena Andriamanitra. Jaona huit a, ty le didiny ty ary. Ka rehefa tsy nahavita an'ity le Andriamanitra antsoinao de mialà teo fa tsy izy io. Na iza na iza de mialà teo fa tsy izy io. Jaona huit a, 11. Zao no tenin'ilay Zanak'Andriamanitra didy navoakany ary. Ty ilay didy navoakany ty. Ary hoy izy, Tsy misy, Tompoko. Dia hoy Yahoshuah taminy, Izaho koa dia tsy manameloka anao. Mandehana, ary amin'izao sisa izao an, dia aza manota intsony, atao tsy ngeza be mihitsy ilay hoe aza manota intsony io. Amin'izao sisa izao dia aza manota intsony, mivandravandra be eo amin'ny écran-nareo. Ka ny teny hoe aza manota intsony izany ilay lalàna nomen'i Yahoshuah, ilay Zanak'Andriamanitra, ataontsika hoe Zanak'Andriamanitra aloha e. Raha izay, mbola nitsindriana io teniny io fanindroany araka an'i Jaona cinq 11, hoe izay ny didy navoakan'io Zanak'Andriamanitra io hoe aza manota intsony, Jaona cinq 11, satria didy izay noteneniny an, hitantsika tsara teo, Jaona cinq 11. Ka ianao izany rehefa tsy manaraka an'ity didy ity ny lalan-kalenao an, dia tsy izy ilay tompoinao, na iza na iza itsoinao any dia tsy izy hozy ny soratra masina, Jaona cinq 11. Oare, cinq 14 azafady indrindra. Jaona cinq 14 fa lasa variana be tsika. Hum. Rehefa afaka izany, 14. Dia hitan'i Yahosoa teo an-kianjan'ny tempoly ralehilahy ka hoy izy taminy, Indro efa sitrana ianao an, aza manota intsony, fandrao hanjo anao izay ratsy noho teo. Ho an'ny olona manota foana io izany dia ratsy ny manjo anazy. Porofon'izany, ny mpiteny ratsy tsy mety mijanona miteny ratsy, ny mpijangajanga tsy mety mijanona mijangajanga, aretina ny hiafaran'ny izy, ny mpiteny ratsy miady aman'olona, ny mpangalatra tsy mety mijanona mangalatra, ary mihamitombo mihamitombo foana io fahadalana io. Satria hoe manjary vao may manjo anao ny ratsy noho ny teo. Ny olona izany rehefa manota foana, miharatsy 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 hatrany izy. Mihatra aminao ny tenin'Andriamanitra. Dia namoaka didy Andriamanitra Yahosoa nilaza manao hoe ilay mpaminany lehibe hoe aza manota intsony, naveriny indroa, deux fois izay teny izay, deux fois, ahoana ianao amin'izay teny izay ary? Satria izay ny tenin'ilay mpaminany lehibe sady Andriamanitra, aza manota intsony. Ka iza tamin'ny anarana izay noteneninao teto ambony tany nahavita an'izay? Nantsoinao daholo ny karazan'Andriamanitra rehetra rehetra ireo fa tsisy tsy nahafaka tamin'ny fahotana. Nantsoinao Jesosy, tsy nahafaka. Nantsoinao Zezo, tsy nahafaka. Nantsoinao Jesus, Jesus tsy nahafaka. Nantsoinao Jesus, tsy nahafaka. Nesoinao, nantsoinao Yeshua, tsy na, tsy nahafaka. Nantsoinao Yehoshua, tsy nahafaka. Tsisy mahafaka zany. Misy niantso Yahushua, tsy nahafaka. Samy mamorona anarana daholo. Le Andriamanitra miaraka aminy amizay Andriamanitra tsy izy daholo. Miaraka amizany Yahu zany. Ary tsisy nahafaka tamin'ny fahotana. Nefa le teny le zanak'Andriamanitra eto mahitsy be miteny hoe aza manota intsony. Aiza zany ianao mahalao an'io tenin'Andriamanitra io? Mazava be le teny hoe aza manota intsony. Aiza ianao manoloana an'io? Mazava zany fa tsisy nahavita an'io aza manota intsony io an, afa-tsy tokana dia ny anarana zao ampianarin'ny ambassadeur-n'i Yehosua Ziadia zao hoe tsy mahay manota intsony miaraka amin'i Yehosua ary vavolombelona izany ny ambassadeur-n'i Yehosua Ziadia zany voalohany. Ary ze niaraka tamiko rehetra rehetra tsisy nanota intsony, efa aman'arivony maro zay ny ato, ato amin'ny fanjakana masina aty amin'ny faritr'i Madagasikara aty. Anjaranao ny miditra koa mba handray anjara ianao rehefa tianao no afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony fa zany mpanota zany dia mazava ny lalan-kaleny fa ho any amin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara izy any ny mpanao ratsy sy ny mpanao vetaveta Apokalypsy 21 huit a tenin'ilay mpaminany lehibe izany mbola Yahoshuah koa no namoaka izany fanambarana izany a ho any amin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara ianao Apokalypsy 21 huit a noho izany a manoro hevitra anao ny ambasadaoron'i Yahoshuah Ziadia tena mba manavota tena e Manavota tena. Apokalypsy 21 huit a, zao no voalazany ato, Fa ny osa sy ny tsy mino, ianao osa, osa tsy mety manatona an'i Yahoshuah ary tsy mino an'izao fampianarana marina avy any amin'ilay Yahoshuah mpaminany lehibe sady Andriamanitra ivavahana sy ankofana, rehefa tsy mino an'izao ianao dia hozy ny teniny, lalàna ity, lalàna hamely anao, ianao izay tsy miraharaha an'ilay tenin'Andriamanitra avoakan'i Yahoshuah io, dia izao ambaran'i Ziadia zandriny izao, Fa ny osa sy ny tsy mino sy ny vetaveta sy ny mpamono olona. Sy ny mpijangajanga sy ny mpanao ratsy. Zany hoe ny mpanao ratsy rehetra zany e. Ianao mpanota sy mpanao ny tsy mety rehetra rehetra io an. Sy ny mpanompo sampy sy ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao anatin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara, izany ny fahafatesana faharoa miandry anao. Mba mitandrema fa tenin'ilay mpaminany lehibe izany. Hoe henoy ny tenin'ny mpaminany. Hoe ny mpanota anie ka ho any amin'ny helo e. Manaiky an'izany teny izany ange ny fivavahana silamo e. Manaiky an'io Yahoshua io mihitsy mantsy izy. Ilay zanak'Andriamanitra nihantona teo amin'ny hazo fijaliana, izay nataony diso moa ilay anarana. Fa manaiky an'io izy. Izay nantsoin'ny besinimaro amin'ny anarana diso hoe Jésus nefa tsy izy i Jésus. Nga iny nafaka tamin'ny fahotana? Izany no mahafoanao an'iny anie. Fitahana daholo ny olona tamin'ny anarana diso iny. Saingy mba nahafantatra ihany ny besinimaro fa tena mpaminany ilay nihantona teo amin'ny hazo fijaliana iny. Dia manitsy Ziadia hoe, Yahoshua no anarany, satria izay niaraka tamin'i Yahoshua rehetra izay nitorian'i Ziadia, afaka amin'ny fahotana ary tsy manay tsy mahay manota intsony. Izay no mahatonga anah miantso hoe, Manatona an'i Yahoshua amin'izay. Io ilay anarana marina. Ary izy ilay Andriamanitra io Yahoshua io. Eto indray tsika amin'ilay famelena teny hoe tena Andriamanitra ve izy? Mazava be, ravaka ny fahotana miaraka aminy tena Andriamanitra izy. Izay no maha tena Andriamanitra azy. Manaporofo indray izay dia fa tena Andriamanitra izy. Izy ilay avy any amin'ny lanitra lanitra aloha voalohany indrindra. Na izy ihany ara miteny hoe Jaona 3:13 ny zanak'olona izay any an-danitra. Donc avy tsy izy tena Andriamanitra izay avy any an-danitra izy izany. Jaona 3:13, vakitsika aloha izay a, hoe ny Zanak'olona izay any an-danitra. Ary izy izany, satria avy any an-danitra izy a, raha nidina nankety, dia nisy niteraka izy. Ary izy raha fa nateraka, vi-virjiny no niteraka anazy. Ary ho porofoko amin'ny teny hebreo moa ilay izy an, satria moa misy olona miteny hoe, hoe aiza no ilazanao fa virjiny io, nareo tsy mahafantatra teny hebreo, dia hoy izy hoe, samy mahafantatra an'io an, fa ahoana moa no tsy ahaizana an'io rehefa ity ho tenenina sy ianareo, nga io zavatra sarotra ka tsy ho hay? Ary raha misy ny zavatra mora ianarana dia ny teny hebreo no isan'ny mora ianarana. Jaona toko fahatelo a, kanefa izay tsy mila mianatra teny hebreo fa izay mahay teny hebreo. Mazava tsara angamba izay teny izay. Jaona 3:13, ary manam-pahaizana be dia be rehefa mandika an'ilay teniko, inona moa no ankasarotana amin'izany? Jaona 3:13. Ary tsy nisy niakatra ho any an-danitra afa-tsy ilay nidina avy tany an-danitra. Any hoe tsy nisy olona niakatra izany any an-danitra any afa-tsy nidina avy any. Dia ny Zanak'olona izay any an-danitra. Nefa ilay Zanak'olona amin'io any an-danitra. Izany hoe manaporofo izy izany an, sady ety an-tany izy an, no any amin'ny lanitra, lanitra ny dikan'izany. Mbola ho azavaiko lalina moa ary iny fa mbola tsy androany aloha fa misy fanazavany hoe inona nahatonga anazy niteny an'io. Fa raha ianareo olombelona tsotra tsy mahay ny dikan'io izany nareo. Ny ato amin'ny Eos irery ihany no efa mahay an'io satria efa nampianariko ny olona ato io an, dia hain-dry zareo ny dikan'io hoe Zao no dikan'io. Ary mazava be mihitsy le dikany fa tsy sarotra zany. Fo an'ny olona tsy maniry ny ho any amin'ny lanitra lanitra tsa misy fantany zany io ary tsy ho hainy n'oviana n'oviana. Fa ze miaraka amin'i Yehosoa ny hafantatra an'izany. Ka zany ny iantsoana antsika hoe miverena amin'i Yehosoa. Ka io Yehosoa io satria efa hitantsika fa marina izy satria ze miaraka taminy dia afaka amin'ny fahotana. Dia io Yehosoa io dia lazaiko anao fa nateraka vehivavy izy. Ingaintsika avy any indray aloha. Nateraka vehivavy izy satria tsy ho afaka miditra eto moa raha tsy nateraka vehivavy ary vehivavy virjina. Tsindriako amin'izay vehivavy virjina. Apetraka tsara mihitsy ny hoe vehivavy virjina niteraka anazy araka ny Isaia 7:14. Ndao nge vakitsika indray izay e. Isaia 7:14. Io izy ny olona hoe tena tsy mahay ninininona fa mianara kely ianao a. Teny hebreo dia tena mahay be mihitsy fa aza manao an'izany a. Fa matoa ary izy io niovaova be dia be na ny hebreo rehefa tsy nahay anazy. Fa zay mahay anazy. Satria porofo a, afaka ny fahotana zay niaraka taminy ka zay mahafaka ny fahotana ihany ny tena Andriamanitra. Aza miditra any ankoatran'izay fa afaka miteny daholo ange ny devoly e. Ny devoly ange afaka mamorona anarana be dia be ary mahafinaritra anazy mihitsy ny hoe hanome anarana anao be dia be e. Amin'izay ianao dia diso adiresy, diso lalana. Tahaka ny machine mi-derailler. Fa ny ahafantaranao fa marina io Andriamanitra intsony io an, dia izay mahafaka amin'ny fahotana irery ihany. Inona moa ny antony ivavahana raha tsy hanala anao amin'ny fahotana azy? Ka rehefa Andriamanitra tsy mahafaka amin'ny fahotana fa mitondra anao mankany amin'ny fanaovan-dratsy an, mialà teo fa tsy izy io. Na inon'inona navoakany io, na nanao fikarohana tamin'ny teny hebreo na nanao inona ianao an, lazaiko anao fa ny teny ampianarin'i Jihad ahy dia tsy vokatry ny fikarohana, fa vokatry ny fahamarihana avy any amin'ny lanitry ny lanitra mihitsy. Avy any niainga ny teniny izao tonga ety aminareo izao, ka tsy fikarohana ny an'i Jiadia, fa fanambarana ny marina avy any amin'ny lanitry ny lanitra. Porofon'izany, afaka amin'ny fahotana izay nanaraka an'ilay anarana hoe Yahoshua notorian'i Jiadia, ary ilay Andriamanitra iray atao hoe Yah-Yahvah. Afaka ny fahotana. Ary tsisy resaka nanakana mihitsy zany na ny kely aza. Ka raha hiteny ireo noho ny amin'ny fikaroanako, nareo no te hikaroka ahy, ny fahamarinana zany tsy karohina fa tonga midina avy amin'Andriamanitra izany. Fa raha avy ianao no hikaroka an'izany, devoly koa ange mahay manodina an'io e! Tsy mahay mikaroka noho ny devoly ianao ary moramora amin'ny devoly ny manodina ny sainao dia any amin'ny tsy izy ianao no mandeha. Fa ny ambassadeur ny Yahoshuah tsy mba nikaroka fa nilaza marina. Ka rehefa nilaza marina ny ambassadeur ny Yahoshuah hoe Yahoshuah ilay zanak'Andriamanitra marina ary Yahyahavah ilay dadany afaka amin'ny fahotana ny olona rehetra rehetra. Ka rehefa afaka amin'ny fahotana ny olona rehetra rehetra, teny hebreo ange ny anarany hoe Yahoshuah e! Ary teny hebreo ange ny anarany hoe Yahyahavah e! Ka inona no mbola itadiavanao zavatra hafa? Samy teny hebreo, ny an'iza no nanafaka tamin'ny fahotana? Anarana avy aiza no nahafaka tamin'ny fahotana? Ny anarana hoe teny ambassadeur ny Yahoshuah Ziadia no nahafaka olona tamin'ny fahotana ary nahatonga olona tsy mahay manota intsony. Ary izay mihitsy anie tsy nitiavan'olona ny Yahoshuah ilay tamin'ny fotoan'androny anie. Ka ny ny alina ny Jiosy, fa anjaranao ny mandinika sy mieritreritra hoe aleo miaraka amin'i Yahoshuah amin'izay e! Aleo miaraka amin'i Yahoshuah amin'izay. Ka ndao vakintsika ary ilay hoe Isaia 7,14. Ary noho izany dia ny Tompo nanome famantarana ho anareo, Indro hanananaka ny virijina, ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany hataonao hoe Imanoela. Ndao ary jerevantsika ny dikan'io amin'ny teny hebreo. Fa ny dikan'io amin'ny teny hebreo mantsy dia hoe Almà. Inona ny dikan'izay teny Almà izay amin'ny teny hebreo? Satria misy tsy mino an'izany. Aiza koa misy Andriamanitra any amin'ny vehivavy virjina no mipetraka? Ny hadalanareo ko. Nateraka virjina izy ny lalàna sy ny mpaminany. Ka ny mpaminany no niteny an'izany. Ndao jerevantsika ary amin'ny teny hebreo indray ny hamakiantsika anazy. Ao amin'ny bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy, araka ny voasoratr'i zareo Masoreta izany. Averintsika soratana aloha ity aloha izany eto hoe avy any amin'ny Masoreta izy io. Hebrew Masoretic Text, io amin'ny sisiny à gauche io an, Hebrew Masoretic Text, izay. Izany hoe avy any amin'ny texte hebreo izany ity teny ity. Dia andao jerevantsika amin'izay ary an, ato amin'ny bokin'i Isaia, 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 voilà. Isaia toko fahafito an, Yeshaia, dia amin'ny teny hebreo izany Yeshaia hozy izy zareo an. Dia vakintsika ny Isaia 7,14, inona ny vakin'izy io an? Isaia 7,14, voilà. Dia hamaky ny teny hebreo ao tsika araka ny voalazan'ny soratra masina ato an. Zao, Laken iten Adonai hu lakem od hne hal Hahalma, io le izy io Halma io, Hara Violedet Ben Gvrat Shmo Immanuel. Ka tsika moa tsy hijery an'ilay zavatra lava be fa ty Alma ty satria io ny dikan'ilay teny hoe virjiny ka virjiny ve ny dikan'ity teny teny Alma ty an? Dia ty an Hebrew Dictionary Lexicon Concordance zay io izy io Hebrew Dictionary Lexicon Concordance zany hoe dictionnaire hebreu mihitsy ty an ao amin'ny lexicon mihitsy an Ary concordance ny fijerevana azy. Dia jerevantsika ny dikan'ny fama famakiana an'ilay teny alemà, alma, izay moa izany ny famakiana an'io le alma io izany io izy io an, io ilay teny hebreo io, alma, dia mamaky an'izany, eto ny dikany, izao ny dikan'izy io an, virgin young woman, aza mbola tanora kely izany, vehivavy vehivavy tanora kely izany, ka mazava be mihitsy ilay teny eto hoe virgin, Ka mbola hiteny inona izany olona milaza fa hoe tsy virjiny io? Ny teny hebreo anatin'ny concordance ary dictionnaire mihitsy no miteny fa virjiny no dikan'ny almà. Mazava izany fa nateraka vehivavy virjiny izy ka aza miteniteny zavatra tsy marina kosa satria manjary tsy mety le teny hoe nareo tsy mahay teny hebreo sy ny karazany sy karazany, za mihitsy no manao an'izany e, tena mahay be an, zay mihitsy e. Fa zay tsy miteny hoe langue courante-nay kosa aloha zay aloha tsy miteny an'izany hoe tsy langue courante-nay kosa izy fa Zay may, rehefa ilaina le izy avoaka de tsy maintsy avoaka hoe ity ny dikan'io an, ary tsisy niteniteny foana mihitsy ny Andriamandeha fa niteny ny marina tamintsika rehetra. Zay aloha zany ny fanaporofoana fa tena tonga avy any ambony ity zanak'Andriamanitra ity ary nidina, ary rehefa nidina izy de nisy teny efa nambaran'ny mpaminany indray araka ny boky nataon'i Davida sy ny Salamo any. Ndao hijevantsika indray ny teny nambaran'ny bokin'i Davida fa mazava be fa Inona moa? Inona moa? Nateraka vehivavy virjiny avy any amin'ny lanitra lanitra avy any ambony tany an, dia milaza amin'izay ny bokin'ny Salamo fa misy Andriamanitra anankiroa be izao. Oay! Misy Andriamanitra anakiroa be zao ary hipetraka eo ambony seza fiandrianana le Andriamanitra zany. De iza ndray le Andriamanitra? Anaporofo ndray zany eto hoe tena Andriamanitra Yehosua. Tena tena Andriamanitra izy fa raha tsy misy Yehosua dia tsy marina ny soratra masina. Ary raha vao tsy Andriamanitra ivavahana Yehosua dia diso hatrany amin'ny Sefer Torah ny Jiosy, diso daholo ny hatrany amin'ny Sefer Torah. Tsisy marina io soratra masina io raha vao tsy Andriamanitra Yehosua. Raha vao tsy anakiroa ny Andriamanitra dia diso ny soratra masina. Nanomboka tany amin'ny soratra masina nampianarin'io Yahweh io izay nentin'i Moshe, diso daholo raha vao tsy Andriamanitra Yehosua. Ndao tsika ary hijery an'izay teny izay ao bokin'ny Salamo 45, hoe hoe manizingizina be ny ambassadeur Yehosua hoe raha vao tsy Andriamanitra Yehosua dia diso ny soratra masina. Ny soratra masina mihitsy no diso. Salamo 45 6 7, vakitsika kely ity. Salamo 45. Dia mamaky nareo any an-trano eo fa inona izany teny izany? Hoe manizingizina i ambassadeur Yehosua fa raha vao tsy Andriamanitra i Yehosua dia diso ny soratra masina. Satria ny antony an, ato amin'ity teny ity dia efa milaza sady fa roa no Andriamanitra ivavahana. Ka raha vao tsy anankiroa ny Andriamanitra ivavahana dia efa tsy mety io izany e. Diso ny planina-nao ary diso ny lalan-kalehanao. Izany no porofo fa tena Andriamanitra iny Yehosua iny. Salamo 45. Firy firy no teny teo? Six sept, voilà. Ndao ary tsika hijery an. Salamo 45 dia six sy sept. Miara mijery daholo tsika ary. Ny seza fiandriananao Andriamanitra ô! Eto izany dia misy Andriamanitra mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana mazava ho azy. Ary ilay mipetraka eo ambony dia teo hoe Andriamanitra ô! Ny seza fiandriananao Andriamanitra ô! dia mandrakizay doria. Tehim-pahamarihana ny tehim-panjakanao. Izany hoe manana teny izy ary famarihana eny am-pelatanany eny izany. Andininy fahafito. Tianao ny famarihana, fa halanao ny heloka. Hum. Koa Andriamanitra dia Andriamanitrao, efa nosodilon'ny fifaliana anao mihoatra noho ny namanao. Izany hoe ity Andriamanitra mipetraka ambony seza ity izany an, dia mbola manana Andriamanitra ny dikan'izay. Aleo ange ataontsika sary ilay izy e. Hitanareo tsara mihitsy ny hoe hay ve tena izany ny dikan'izany teny izany ry ambasadioko an'i Yosua. Dia izay mihitsy ilay izy. Apetsika, apetrakintsika tsara izany an. Dia samy mijery sary tsika rehetra rehetra any. Io izany an, ilay voalaza hoe Andriamanitra mipetraka eo ambony seza izany ilay niteny hoe seza fiandrianao Andriamanitra ô, dia mandrakizay doria. Io izany izy ity. Izany izy ity an, dia misy anakaiky mipetraka eo izany, io izany anankiray. Dia hozy le olona hoe, ny seza ity izany misy olona kely eto mitsangana eto, dia izy izany mba midiradira eo, io izany le mpiteny, le mpiteny eo amin'ny salamo le mpanambara ny hafatr'Andriamanitra moa izany. Ny seza fiandriananao Andriamanitra ô, dia mandrakizay doria, nalefany amin'io. Dia hozy indray izy io hoe, koa Andriamanitra izay Andriamanitra anao, misy Andriamanitra iray indray izany aty mipetraka aty an, Io ilay hoe anankiroa ange ny Andriamanitra sao nareo mieritreritra e! Efatra aty, ato indray zany misy Andriamanitra anakaiky koa zany mipetraka ato indray an, mbola eo ambony io indray zany an, zay le voalazany hoe koa Andriamanitra zay Andriamanitra anao, eto indray misy anakaika tena anankiray indray zany an, io le hoe koa Andriamanitra zay Andriamanitra ao, ty le salamo an. 45, six ka hatramin'ny sept io. Io zany hoe koa Andriamanitra izay Andriamanitra anao an, de sy ny maha samihafa zany voalaza teo. Mazava zany fa eto zany an de ao anatin'ny bokin'ny Salamo de efa misy sady an ny existence-ny deux dieux. Zay. Tsy izaho no namorona fa ny mpaminany sy ny Salamo no namoaka an'izany teny izany an. Efa mazava fa tsy maintsy misy Andriamanitra anankiroa. Aiza ary le Andriamanitra faharoa fa tsy maintsy fantatra io. Efa haintsika moa izany fa io le Yahoshuah e! Mazava be. Fa aleo porofoina araka araka ny soratra masina ho jerevantsika ara ny fantenterahan'io teny io indray araka ny tenin'iza moa? Araka ny tenin'i Yahoshuah hoe Yahoshuah mihitsy ve le mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana? Satria hoe ny seza fiandriananao Andriamanitra ô, mipetraka eo ambony seza fiandrianana ve Yahoshuah? Ilay mpaminany. Satria samy mpaminany samy mpaminany aloha fa mpiteny io. Dia ahoana no tenenin'ny mpaminany izany hoe Yahoshuah tena nitaingina teo ambony seza fiandrianana nefa izy dia vakintsika amin'ny Matio 19 28 vakintsika ho voninahitr'i Yahoshuah Matio 19 28 Oay. Matio 19 28 Niteny ve ilay zanak'Andriamanitra fa tena izy mihitsy no mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana? Aleo indray valiantsika ny ny tenin'i Yahoshuah ilay mpaminany lehibe. Matio 19. 28. Matio 19, 28. Fa hoy Yahoshuah taminy, ity izany ilay Yahoshuah ilay mpaminany lehibe sady Andriamanitra izany, Lazaiko aminareo aminy tokoa fa rehefa mby amin'ny fanavaozana ka hipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny voninahiny ny Zanak'olona, izay. Io izany izy fa mipetraka ao amin'ny seza fi, sezan'ny voninahiny, seza fiandrianana ny dikan'izany. Indreo hoe, Ianareo koa izay nanaraka ahy dia hipetraka amin'ny seza fiandrianana 12 ka hitsaran'ny firenen'Israely. Ny an'i Yehosua moa izany dia hoe sezan'ny fiandrianan'ny voninahiny. Tena seza fiandrianany mihitsy ny azy izany ary tena feno ny voninahiny io. Izany hoe io izany ilay hoe ny seza fiandriananao Andriamanitra o, dia hirantsika nefa fa Yahosua ilay Andriamanitra ilay nitenenina hoe Andriamanitra izy no sady mpaminany. Dia eto nefa ny Yahosua miteny hoe izaho mipetraka eo amin'ny seza fiandrianako. Oh, mazava be fa tsy niteniteny foana akory ny tenin'ny Salamo. Fa tena Yahoshuah ilay niteneniny satria fanambarana avy any amin'ny bokin'ny Salamo ilay izy ary nohamarinin'i Yahoshuah ilay izy hoe mipetraka eo amin'ny seza fiandrianako aho. Mazava be mihitsy izany. Mbola ho ampitsika indray ity teny anankiray ity ao amin'ny Salamo, mbola misy bokin'ny bokin'ny Salamo ao vakintsika, Salamo 110 un. Salamo 110 un. Ino ndraiky ity? Ary hamaranantsika ny teniny androany, Salamo 110 un. Manaporofo amintsika hoe tena tsy azo idivirana ny fahamarinana ny teny fa na ianao miditra mankany amin'ilay fahamarinana na ianao tsy hiditra dia iny moa izany sitraponao manokana dia tsisy hiditra amin'izay. Salamo nataon'i Davida, dia ilay salamo, saika Davida moa manao salamo be dia be fa misy hafa koa fa samy zareo efa samy mpaminany no tena matetika manoratra ao. Salamo nataon'i Davida, izao no lazainy avy amin'ny Tompoko, ny Tompo ity izany an, Yahosoa io, Mipetraha eo an-tanako ankavanana, ambara-panaoko ny fahavalonao fitoeran-tongotrao. Izany hoe, eo izany ny ilay dada Yavah mipetraka eo, dia eto amin'ny ankavanako aloha izy mipetraha. Iza izany ilay nipetraka teo ankavanan'Andriamanitra indray? Tsy mbola nisy olona sahy niteny an'izany mihitsy eto ambony tany, na iza na iza, mbo afa-tsy io Yahoshuah Zanak'Andriamanitra sady mpaminany lehibe io indray. Mbola io no niteny an'izay, izany hoe tena mipetraka araka ny tenin'Andriamanitra izy hoe eo ankavanan'Andriamanitra mihitsy ny Andriamanitra izy ny dikan'izay. Miara-milahatra amin'Andriamanitra eo izy ny dikan'izany hoe mipetraha eo ankavanako ianao. Araka ny tenin'Andriamanitra hoe ny seza fiandrianao Andriamanitra dia mandrakizay doria. Sady Andriamanitra izy no anan'Andriamanitra ho amboniny. Izay ilay zanak'Andriamanitra atao hoe Yahoshuah, roa be izao ny Andriamanitra. Eo indray vakintsika indray izay teny izay araka ny boky voalaza ao amin'ny bokin'i Matio toko faha 26 64. Matio 26 64. Hoe petraho tanako ankavanana izany. Matio 26 64. Hohamarintsika daholo le teny rehetra izay mandeha ato amizay a. Mahatadidy tsara nareo hoe tsisy zatra teny diso zany mihitsy nambara tao amin'ny soratra masina anankiray ary. Hoy Yehosua taminy, Voalazanao, ary koa lazaiko aminareo an, hatramin'izao dia ho hitanareo ny Zanak'olona mipetraka eo amin'ny tanana ankavanan'ny hery sy avy eo amin'ny rahon'ny lanitra. Tena mipetraka eo ankavanan'ny hery, ka tsy aiza moa ilay hery fa Andriamanitra Ray ilay atao hoe hery. Satria eo ny hery no miainga, eo ny fahefana miainga, dia mipetraka eo ankavanan'ny hery. Voaporofo mihitsy izany fa Yahoshuah ilay ary amin'ny bokin'ny Salamo 110 un hoe, Mipetraha eo an-tanako ankavanana. Dia namaly ilay Yahoshuah mpaminany lehibe sady Andriamanitra hoe, Izaho ange ilay mipetraka eo e! Tsy azony lavina izany fa tenin'ny mpaminany izany, ary tenin'ilay Andriamanitra marina izany. Tsy azo nolavina intsony. Izay no nahatonga antsika niteny hoe, andao jerevana hoe inona moa izany ny tena hevitra an'ity mpaminany ity. Efa henonareo ilay izy. Tsy azo lavina izany izay ho an'izay rehetra nihaino. Hamaranantsika ny teny izany dia ny toko sy andininy farany araka ny boky ao amin'ny Marka 14 62. Marka 14 62 no jerevantsika. Dia vakintsika ny tenin'Andriamanitra araka ny teny ato Marka 14 62. 14 62. Fanamafisana fotsiny moa izany, famerenana hoe vavolombelona ny teny anie be dia be ny amin'izany resaka izany. Marka 14 62. Dia izao no voalaza, Ary hoy izy, ary hoy Yahoshuah, Izaho no Izy, ary ho hitanareo ny Zanak'olona mipetraka eo ankavanan'ny hery sady avy eo amin'ny rahon'ny lanitra. Fanamafisana an'ilay teny. Hoe tena vavolombelona roa niara-niteny fa Yahoshuah nanao an'izany fanambarana izany hoe hipetraka, mipetraka eo ankavanan'ny hery Izy ary mbola ho avy eo amin'ny rahon'ny lanitra. Dia efa mimany ianao izany fa ilay mpaminany lehibe sady Andriamanitra no miteny hoe mbola ho avy eo aho, hiverina eo aho. Zay ny anton'izao fampianarana omena anao satria ho avy izy ary mialoha lalana anazy hiady ahy. Mialoha lalana an'i Yahoshuah azy hiady ahy. Miomàna ianao fa tsy maintsy tanteraka ny tenin'ilay mpaminany lehibe sady Andriamanitra. Ho aiza ianao rehefa tonga izany teny izany? Mazava io teny io, sady ho avy eo amin'ny rahon'ny lanitra. Ka inona no ataony rehefa tonga eo? Hamely anao ratsy saina sy ratsy fanahy, tsy mety mibebaka. Tsy nety nanatona anazy. Ka ho an'izay mino an'i Yehosua rehetrarehetra, ho mpaminany lehibe, dia tsy maintsy Andriamanitra izy ny dikan'izay, ary ny teny no henoy satria tenin'Andriamanitra ny avoakan'ny vavany, dia miomàna anao rehefa tsy mety mibebaka, tsy mety manatona anazy. Fa izy no nataon'Andriamanitra ho mpamonjy. Dia hoy izy ilay olona te tena ratsy eritreritra be hoe, raha tsara saina Andriamanitra izany tokony tsy namono ny zanany. Andriamanitra ve hono dia fitiavana ka hamono ny zanany izy? Izany ange tena hevitra avy any amin'ny devoly izany e! Tsy zaranao ve ianao voavonjy ny tena marina ny amin'ny fitiavany nomeny ara ny zanany mba hamonjeny anao? Izay ange ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra mpamonjy hoe ary mpaminany hoe izao no itiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny ny zanany mba hamonjena ny olona ho vonjena ho any amin'ny lanitra lanitra, mba tsy hisy ho very na iray aza. Zaranao izany hisy famonjena nomena anao ka inona moa tokony inona moa hisalasalanao amin'izany? Ary izay moa no lesona antsika manaraka hoe tena marina ve fa ratsy saina izany Andriamanitra izany? Ka hoe namono ny zanany izy? Lesona antsika manaraka. Izany no atao hoe tena atidohan-demony izany. Tsy maniry ny olona voavonjy izany sary izany. Aza manao an'izany fa tsy fanao izany. Zaranao aza novonjena ianao, tsy mahafaly anao hoe mahita olona afaka amin'ny fahotana tsy mahay manao teny intsony? Izany ange no tokony irina e! Maniria ny zavatra tsara fa aza maniry zavatra ratsy. Fa ny saina ohatran'izany ange tsy havoavonjy anao e! Ary lazaiko anao anie, izao ny valiny, fa angaha moa navela nijanona maty tao iny zanany iny? Marina ny teninao raha ohatra ka maty tao iny dia tsy nitsangana intsony. Iny ange ka natsangana e! Dikan'izany tsy naninona raha maty izy, koa nitsangana ihany ko. Ka rehefa nitsangana izy izany dia tsy olana anie e! Vita ny famonjena ny zanany nitsangana ka tsy vao may ve tsara be izany? Nahazo tombotsoa anankiroa. Vita ny famonjena ny voavonjy ny olona ary ny zanany no nitsangana fa tsy ny maty tao ka tsy vao may ve nahafinaritra be izany sary izany? Tsy tokony hanao mihitsy izany saina izany fa tsy mety izany. Parenthèse kely moa izay fa dia mirary soa antsika eto samy miteny soa mifarana ny teny vao zava-tsara anao fa tena Andriamanitra izy. Raha vao tsy Andriamanitra Iehosoa dia tsy marina ny soratra masina rehetra rehetra ny Jiosy io. Fa soa fa tena Andriamanitra Izy an, marina ny teny an, ary esorana ny Yehosua hanatanteraka ny teny nambara rehetra rehetra, fa Izy mihitsy no voalaza amin'izany teny rehetra rehetra izany an, ho Azy anie ny voninahitra mandrakizay. Dia mirary soa anao koa ho tonga soa aty amin'i Yehosua, hanatona an'i Yehosua amin'izay, tsy hisalasala intsony fa hihazakazaka hitady an'i Yehosua hanome voninahitra an'Andriamanitra, hamonjy ny fanahinao an, mba vonjeo ilay fanahy fa aza ariana intsony ho any amin'ny helo. Izay no fiafaran'ny teny ka dia mirary soa antsika tsy amin'ny teny Yehosua ary hivavaka antsika. Misaotra betsaka Dada Malay Avano ny amin'ny teny rehetra. Tena fitiavana ianao. Tena soa loatra ny nataonao. Tena namonjy ianao. Namonjy ny olona ianao. Voninahitra ho anao mandrakizay. Tahio ara ny teny sy ny fampianarana rehetra rehetra. Hitondra soa an'izay rehetra mihaino izany. Hitondra fahasoavana amin'izay rehetra mandre izany. Koa dia mamalia vavaka mandrakariva an'ilay nirahinao dia ny ambasadaoranao sy ady aza ny Dada Maria. Izany teny rehetra rehetra izany dia hamarino hatrany ary porofoy fa tena avy any amin'ny lanitra lanitra ny teny. Misaotra betsaka fa tena fitiavana ianao, tena hanome fitiavana ianao. Vonjeo ny olona tena hahatakatra ny hatsaranao. Ary aza avela miroroa saina intsony fa ataovy mihazakazaka tena mitady anao. Voninahitra anao Dada Mara Yavah. Voninahitra anao mandrakizay. Amin'ny anaranao Yahoshuah anaovana izany vavaka rehetra izany. Misaotra betsaka Yahoshuah. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika samy teny Yahoshuah ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana amin'ny manaraka indray. Veloma Tompo.